manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina. Amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany. Izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Randriary Malala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Fahasoavana sy famindrapoa no tonononay eo anao manokana amin'ity fotoana izay ahafahantsika miaraka ity indray hianatra ny tenin'Andriamanitra. Samuel voalohany toko faharoa tapany faharoa no ianarantsika androany. Izao mbola lazan'ny tenin'Andriamanitra manao hoe nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy. Ny tenin'Andriamanitra dia manafaka antsika. Ny tenin'Andriamanitra no ahafahantsika mandova fiainana mandrakizay. Ny tenin'Andriamanitra no ahafahantsika mandray ireo fahasoavana be dia be tsy hita lany izay nampanantenan'Andriamanitra. Ny tenin'Andriamanitra no ahafahantsika miainao anaty fahasalamana, miainao anaty fiadanana, miainao anatin'ny fananana ambiampy ao anatin'ny tenin'Andriamanitra avokoa izany. Zany ny antony ianarantsika tenin'Andriamanitra. Izy ity zany tsy hoe mianatra tahaka ny any am-pianarana ianao hoe mianatra riba na aisoratra na hoe tantara, fa miaina tonga dia iainantsika ilay zavatra ianarantsika eto ary tonga dia mitondra vokatra ho an'ny fiainantsika. Tsy mianatra an'ity tsika mba hoe ho ampitaina amin'ny hafa fotsiny, fa mianatra tsika tena hivelomantsika, tena androsoantsika, andehanantsika, iarahantsika miaraka amin'ny tompo ary zay dia mino fa ao ambadika ity fianarantsika ny tenin'Andriamanitra ity dia andray zavatra indray ianao zavatra lehibe, zavatra goavana. Miarabanao pasteur Tina. Manona fiadanan'ny tompo pasteur Alvarez dia miarabantsika menakavy tofoka. Iny ary hivavaka tsika amin'izao fotoana izao ary angataka ny fanahy masina, le fanahy mpampianatra tsara indrindra mba hitarika antsika amin'ity fotoana mahafinaritra ity indao ary. Raha eo dia misaotra anao zay satria afaka mianatra an'ity tenin'Andriamanitra ity izay amin'izao fotoana izao. Na dia toerana samy hafa aza ny toerana misy anay, misy eto Antananarivo, misy manaraka izao fandarana izao amin'ny alalan'ny fahitalavitra na radio, misy any ampitan-dranomasina any manaraka izao fandarana izao ihany koa amin'ny alalan'ny réseaux sociaux maro samy hafa. Ny zavatra andraisanay ny fampianarana, ny fitaovana manelanelana dia tsy masakana ny herinao tsy asa fa amin'ny alalan'izao fitaovana izao amin'ny radio na télévision na amin'ny alalan'ny téléphone izay anarana izao fandarana izao na ordinateur dia afaka hiampita ny herin'Andriamanitra amin'izao fotoana izao ary dia mandray an'izany herin'Andriamanitra zany zay ao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Za dia manambara ao anatin'izao fianarana tenin'Andriamanitra zao sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Za dia manambara vahaolana lehibe varavarana misokatra ho anao ao anatin'izao fampianarana izao amin'ny anaran'i Jesosy. Mangataka aminao zay fanahy masino ampianatra anay anokatra ny fonay, anokatra ny sainay ary ho azonay tsara ny zavatra tiana mambara, tonga dia iainanay, ivelomanay, tonga dia ankatoavinay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lasitsika ary pasteur, ny lohateny dia hoe nanompono Samuel teo anatrihan'ny Ely ary ny ratsy nataony zanakalahany Ely sy nampilazan'Andriamanitra ny loza anjo azy. Samuel voalohany toko faharoa andimy faha 1 ary Elikana nakany an-tranony tany Rama, fa ny zaza kosa nanao fanompom-pivavahana tamin'i Jehova teo anatrihan'ny Ely mpisorona. Ary ny zanakalahany Ely dia tena ratsy fanahy, tsy nalalan'i Jehova ary izao ny fanao mpisorona tamin'ny olona. Raha nisy ny olona namono zavatra tao fanatitra dia avy zatovo mpisorona nitondra fitrebika telo ratsana teny an-danany raha mbola nandrona ny hena dia na tsindrony tao anatin'ny fanendasana na ny fitrebika, na tao anatin'ny fandrokena na ny vilany na ny vilany be, ka izay rehetra azo ny fitrebika dia tao dia nalain'ny mpisorona ho azy. Ary zany ny fanaony tao silo tamin'ny Israely rehetra zay tonga tao.
ary raha tsy mbola nidorany hofofona ny sabora dia avo zatovo mpisorona ka nanao tamin'izay lehilahy mo zavatra atao fanatitra hoe omeo hena tsatsika ho an'ny mpisorona fa tsy aka hena masaka aminao izy fa ny manta ihany ary raha misy olona manao aminy hoe hodorana alohan'ny sabora dia amin'izay vao alainao zay sitraky ny fonao dia navaliny hoe tria fa omeo ankehitriny zao ihany fa raha tsy zany dia alaiko akeriny ka de lehibe indrindra ny heliko ireo zatovo ireo teo anatrehan'i Jehova satria halan'ny olona ny fanatitra ho an'i Jehova fa Samuel nanao fanompiam-bevavahana teo anatrehan'i Jehova raha mbola zaza ary nisalotra hifody arongony fotsy izy ary nanaovandreny akanjo kely izy ka nentiny ho azy isataona zany raha niara-niakatra tamin'ny vady anatitra fanatitra fanao isataona izy ary Ely nitsodrano any Elikana mivady ka nanao hoe omeny Jehova zaza amin'ity vehivavy ity ane ianao solon'ilay voatolotra ho an'i Jehova dia lasa nody izy mivady ary Jehova namanganyana ka dia nanananaka koa izy ary niteraka 3 lahy sy vavy 2 ary Samuel zaza nitombo teo anatrehan'i Jehova ary efa antitra indrindra Ely ary izy nandre zay rehetra nataony zanany lahy tamin'ny Israely rehetra sy nanriny tamin'ireo vehivavy zay nanompo tamin'ny valavarana tranolay fionana dia hoy izy taminy nahoana ianareo manao zany zavatra izany fa reko amin'izao olona rehetra zao ny ratsy ataonareo tsy anaka fa tsy tsara ny teny reko fa mampanota ny olon'i Jehova ianareo raha misy olona manota amin'ny olona dia ny tsara no tsara azy fa raha misy manota amin'ny Jehova kosa izy ny fonao azy nefa tsy niaino ny teny ray izy ireo satria sitraky Jehova ny afaty azy ary Samuel zaza nitombo sady tiany Jehova sy ny olona koa izy ary nisy lehilahin'Andriamanitra nakany amin'ny Ely ka nanao taminy hoe zao nolazain'i Jehova tsy efa niseho tokoa tamin'ny akonandrainao va aho raha mbola tany Egypta tao an-tranon'ny Farao izy eny nofidiko tamin'ny firenen'ny Israely rehetra ho mpisoroko izy mba hanatitra fanatitra tambon'ny altarako sy handody ity azy manitra ary isalotra ifody eo anatrehako ary nomeko anytarana drainao ny fanatitra rehetra nataony zanak'Israely tamin'ny hafa nahoana no hitsahanareo fanatitra latsa-dra sy ny fanatitra hoanina zay terinao aho dia ilaina saiko natao tamin'ny fonena ka ny zanakao no mena voninahitra mihoatra noho izao mba hanatavy anareo amin'izay tsara indrindra amin'ny fanatitra aterin'ny Israely oloko koa izany no nanaovan'i Jehova Andriamanitra ny Israely hoe efa voalazako tokoa fa ny taranakao sy ny taranadrainao no andeha anatrehako mandrakizay fa ankehitriny kosa hoy Jehova sanatria zany fa izay manome voninahitra ahy nomeko voninahitra ary izay manamavo ahy no afa-baraka indro avy ny andro izay anapahako ny sandrinao sy ny sandrin'ny taranadrainao ka tsisy lehilahy hotrarantitra amin'ny taranakao ary hitany manjono fonenako ianao na inona soa omeko menan'i Israely ka tsisy lehilahy hotrarantitra amin'ny taranakao mandrakizay nefa tsy dia fongorako avokoa tsy eo amin'ny ilan'ny alitalako izy mba hapaina amin'ny masonao sy hampalahelo ny fonao ary ny taranakao rehetra dia hofaty raha voaherikheriny ary zao ny famantaranao anao zay anjony zanakao roalahy dia ho finisy Finiasy hondray andro maty izy mirahalahy ary izao anangana mpisorona mahatoko ahy zay anao araky ny sitrapoko atapoko sy atao tsaiko ary izao ampaharitra ny taranany ka andeha anatrehany voasotro mandrakizay izy ary ho avy zay sisa rehetra amin'ny taranakao ka eo koa akeo anatrehany angataka vola kely sy mofo raika anao hoe masina ianao mba tenireo ho isan'ny mpisoronao mba hazoko sombo mofo hoanina pasteur zava-dehibe zay pasteur Alvarez manana ataoko hoe loha hevitra zanak'hevitra maromaro tsika eto teboka vitsivitsy zay azo raisina makasika indrindra ilay atao hoe fanatrehan'Andriamanitra pasteur Alvarez satria mandritra nyity volana ity tsika dia mbola iresaka foana n'ilay atao hoe ny herin'ny fahamasinana sy ny fanatrehan'Andriamanitra fanatrehan'Andriamanitra zay tsy mivazivazy mihitsy ary tsy misangisangy ity tapany voalohany eto ity zao a manomboka eto amin'ny Samuel voalohany toko 2 andininy faraky ambin'ny 10 dia miresaka ny tantaran'ny zanakalahany Ely moa zany raha tsorona dia ilay mpisorona be tao asilo izany mpisorona be zany pasteur Alvarez dia anankiray ihany
tao amin'ny zanak'Israely tsy be da be fa anakira ihany dia rehefa maty ny mpisorona be iny dia anakira ihany koa mandimby azy azonao fa ny mpisorona madinidinika indray dia afaka maro be zany afaka betsaka ny mpisorona fa ny mpisorona be anakira ihany Ely no nitendren'Andriamanitra ho mpisorona be tamin'izany fotoana izany teo anatin'ny zanak'Israely Ely mpisorona nanana zanaka amin'ny rahalahy izy dia tsy izy akory fa Fineasa sy izy ty Ofinias teo Ofinias Fineas izay ny anaran'ny zanaky Ely misy zava-doza mitsanga eto pasteur satria ny voalohany indrindra dia ny fanadonony ireo zanak'Ely ireo lay atao hoe fahamasinan'Andriamanitra sy ilay fanatrehan'Andriamanitra ny fanao zany rehefa hoe tamin'izany fotoana izany manatitra fanatitra ny olona ohatran'ireny olona manatitra fanatitra amin'izao fotoana izao reny zany pasteur Alvarez satria ny fanatitra efa lalàna ny baiboly hatramin'izay lalàna fanajanan'Andriamanitra mihitsy ny fanatitra fa tsy hoe zao androntsika izao vao misy ny fanatitra fa efa hatramin'ny taloha no misy ny fanatitra fa ny fanatitra taloha zany azavaiko tsara pasteur Alvarez dia omby ondry osy tsy vola naterin'ny olona fa omby dia ondry io dia alatsaka ny rahany dia iny no misy fombafomba moa izy io hoe hanadiovana ny fahotan'le olona le raha io dia misy dorana mihitsy le fanatitra dorana ny saboran'le omby dia miakatra any an-tren'Andriamanitra any mihitsy le fofony dia mahazo famelan-keloka ilay firenena na mahazo famelan-keloka le olona zany ny fanao tamin'izany amin'izao fotoana izao moa zany pasteur dia tsy zay tsony satria Jesosy efa niantona teo ambony hazo fijaliana solona omby solona ondry solona osy dia tsy mila izay fanatitra izay intsony fa efa Jesosy dia efa vita fa ny fanatitra aterin'ny olona amin'izao fotoana izao pasteur dia miendrika vola azonao hoe vola na fafolo-karena na ohatrany entina ihany anajanan'Andriamanitra le raha zany tsy mila raha intsony azonao satria ny raha efa nisoloany raha tsy mila mamono ondry tsony lasa fanompontsampindray raha mbola zay le fivavahana fa saingy kosa hoe ny fanatitra misy ihany ho fanajanao an'Andriamanitra ho fanomezanao voninahitra an'Andriamanitra izay zany teboka anankiray voalohany mila takatsika dia ny fisian'ny fanatitra ao anatin'ny baiboly ny zava-doza zany pasteur dia izao ny fanatitra dia natao an'Andriamanitra tsy ndreko tsara pasteur natao ho an'Andriamanitra hanajana an'Andriamanitra fa saingy kosa misy apahany kely natao an'ny mpisorona dia le apahany kely nge jerevo nge pasteur eo amin'ny 170 zao ny vakiny manao hoe ary zao no fanao mpisorona tamin'ny olona raha misy olona mamono zavatra atao fanatitra dia avy zatovy mpisorona nitondra fitebika telo ratsana teny an-tanany raha mbola nandrona ny aina dia natsindrony tao anatin'ny fanendasana ny fitrebika natao anatin'ny fandrokena na vilana be ka izay rehetra azo ny fitrebika tao dia nalay misorona ho azy dia toy izo ary zany ny fanaony tao silo tamin'ny Israely rehetra zay tonga tao zay le zany tsy hoe le hena rehetrarehetra azonao tsy nyle zatra rehetra fa izay mba misy fitrebika telo ratsana ohatra izy eny aminy ka zay mba azony iny no anjaram-pisorona azonao fa ny akoatr'izay zany anjaran'Andriamanitra sy ny tsy fantatry ny fandaminana ao zany pasteur dia misy fomba ohatra zao koa ery amin'ny 512 koa nefa keo pasteur so mivakany ary raha tsy mbola nidorana ny fofony sabora dia avy ny zatovy misorona ka nanao tamin'izay lehilahy namono zavatra atao fanatitra hoe omeo hena tsatsika ho an'ny mpisorona fa tsy aka hena masaka aminao izy fa ny manta ihany ary raha nisy olona nanao taminy hoe ho dorana aloha ny zabora dia amin'izay vao alainao izay sitraky ny fonao dia novaliany hoe tsia fa omeo ankatriny zao ihany fa raha zany dia alaiko akeriny ka dia lehibe indrindra ny iloko ireo zatovy ireo teo anatrehan'i Jehova satria halan'ny olona
ny fanatitra hoan'ny Jehova. Io zany pasteur de tena hitany hoe miresaka momba nampisorona mihitsy nampitondra fivavahana amina resaka fanatitra be da be mpisorona mpitandrina mpitondra fivavahana laim-pana hoe afaka manjakazaka am'izay tiany anjakazakany izy eo am-piangonana ny amin'ny volan'Andriamanitra ny amin'ny fanatitra ny amin'ny fafolo-karena ka afaka manjakazaka satria hoe zany lehibe zany no mpitondrato zay tiako atao zay tiako hitondrana azy ary zany no nataony reto zanakalahana mpisorony reto zanakalahany ely misy lalàna zany no hoe reto ihany ny anjaranareo mpisorona de tsy zay ihany fa hoe koa hoe rehefa voadotra rehefa nodorana sabora zay nareo vao mbo maka zay zany fanajana tsy zany nefa nataony reto zanaka mpisoro reto fa hoe zay tiana ihany io zay tiana amin'ny anaovana azy zay tiana amin'ny hitondrana azy fa tsy zany pasteur ny hevitr'Andriamanitra zany ny zava-doza amina resaka tontolo ara-pivavahana am'izao vanim-potoana izao ary tsy hoe meloka fotsiny tsika eo anatrehan'ny olona fa tena meloka mihitsy eo anatrehan'Andriamanitra io manko pasteur anisan'ny handoton'ny olona handoton'ny olona ny resaka fivavahana indrindrandrindra moa ny fiangonana zandriny de handoton'ny olona mihitsy le hoe lasa fikaramana ny fivavahana lasa fitadiavam-bola ny fivavahana lasa melomany pasteur ny vady amanjana ny fivavahana lasa bizina ny fivavahana lasa malaza izany zavatra izany satria maninona misy fotoana tokoa tsika tsy fantatsika tokoa ny zavatra tokony atao fa itsika mieritreritra ny hoe hanangona arena ho atsika amina tontolona fivavahana za pasteur efa nahita zavatra ohatra zao teo amin'ny fiangonana nahita zavatra ohatra zao le fiangonana manofa instrument sonorisation le fiangonana manofa trano amina fiangonana zandriny moa ny tena ahitana le izy de zao tenin'le pasteur fa folo-karena tazoniko de misy fotoana koa raha mbola makakarama izy amin'ny ino izy ty amin'ny fanatitra de inona zavatra tereny le olona nareo izy izy manao plus de mandofana sono nareo ny manao plus de mandofana trano de safia zany le vola rehetrarehetra ho angodiny de ho azy samy rery ihany inona ny zavatra misy pasteur ny zavatra mitranga de zao reraka ny olona izy efa nandofa natitra izy nandofa folo-karena mbola terenao koa izy andofa trano de andofana sonorisation nefa misy fotoana pasteur Alvarez ndraindray vola intelo fotsiny ohatra na indroa ao anatiny atao hoe 2 semaines zany indroa alady fotsiny de mavidy sonorisation complet ho an'le fiangonana de tsy mila manofa intsony izy azonao mavidy sonorisation complet ao anatina fivoriam-bavaka 2 séances fa nalainy pasteur daholo izy de netiny ninanany sakafo de netiny libaliba de ninana pizza de netiny mbany zesta de vidianana gourmety volamena de vidianana ingitrangitra de vidianany madama akanjo reny labotika lafo be ary normal pasteur raha reraka le fiangonana ary am'izay fotoana izay de tsy le fiangonana fotsiny reraka fa Andriamanitra mihitsy ny tezitra Andriamanitra mihitsy ny tezitra satria inona ny mampatezitra an'Andriamanitra tsy mieritreritra zay asan'Andriamanitra ilay mpitantana tsy mieritreritra zay ampandrosoana ny asan'Andriamanitra ilay mpitandrina na ilay pasteur fa mieritreritra ny tombotsoany manokana ny tombotsoany manokana ny eritreretany ary zany ny zava-doza amina resaka fivavahana indray andro tadiny atamatavy nahita zavatra zany pasteur le fiangonana zany nyroborobo kely vetivety nyroborobo vetivetika de tena nisy olona manamanaka atao le mpampianatra le mpitory-teny koa mahay mampianatra mahay mampianatra fa saingy ny zava-doza de lasa fanararotana fitediavam-bola fa tsy fanararotana fitediavana fanan'olona fanararotana fitediavana voninahitra fa tsy fanararotana hitadin'ny olona mba ho vonjena lasa fanararotany pasteur la izy ka niazakazaka ny olona tonga de sanatry mivava pasteur lasa tonga any am'le fivarotana ositra fivarotana fahasoavana hoe tsy mandray fahasoavana ty amiko ianareo raha tsy
manome zavatra ho ahy azanao de ny olana atao anatin'le izy de zao lefa folo-karena ho azy zany lasa fampianarana hoe idiny an'le vita sy mpisorona iny anjarana idy lefa folo-karena efa nalainy mbola misy apahany amin'ny rakisa koa alainy de zao ny terina nampalahilo tao anatin'le izy mbola nyterena kolakakolo ny olona mila mahandro ny varo ny paster nareo de mahandro ny loka ny any an-trano de nareo miantoka azy jerevo am'izany nge lasa karazana hoe za tsy hoe miteny hoe diso tanteraka zany fa tsapana hoe misy fanararotana de misy abus zay fanararotana amo zany zany abus zany fanarotam-pahefana misy fanararotana ao anatin'le izy hoe satria le olona nanaiky anao de lasa fanararotana hoe tsy maintsy de lasa niantoka sakafony tokoa le olona de le vola zany lefa vola raisina lady iny zany efa ny aposy aloha ny naty poketra ny sakafo koa mbola tsy miantoka ao an-trano fa de le olo reo miantoka ary izy amin'io tsy mihinana anana tsy mihinana tsaramaso fa tsy maintsy le tilapia be reny kotleta zavatra tena faran'izay matsiry sa hoe satria hoe mpanompon'Andriamanitra satria hoe raha aman-dreny ara-panahy ary zany natao ny zanakely teto pasteur Alvarez fanararotana teo mason'ny olona ary nampalahelo tsy ilay olona manodidina ihany ny tezitra tsy ilay le vita manodidina an'le mpikarakara ihany ny tezitra Andriamanitra mihitsy no ny tezitra ary nitsangana hanohatra an'ireo zanakely reto fa vetavetana teo anatretin'Andriamanitra satria lasa ohatrany hoe zay mihitsy ny tenin'izy ro lahy eto eo ary andininy fainina amby folo raha nisy olana anao taminy hoe odorana aloha sabory de am'izay vo alainao zay sitraky ny fonareo de novaliany hoe tsia fa omeo ihany akehitriny zao fa ratsy zany de alaiko akeriny ratsy zany de alaiko akeriny ohatrany te ampiseho mihitsy hoe anay ny fahefatiny eto zay ny mpisorona zay ny tompon'ny fiangonana zay tiana atao io fahotana zany ry mpitandrina fahotana zany ry pasteur ny iza menao voninahitra kokoa iatinao sy ny akonanao sy ny zanakao sa Andriamanitra ny pasteur ny mpitandrina pasteur Alvarez itsika mpitandrina no modely voalohany ao am-piangonana modely voalohany amin'ny fanomezana ny olona hoe izao ny tokony ho atao izao ny tokony ho atao raha misy zavatra ilaina ao am-piangonana ianao ny tokony afohy voalohany anome fa tsy hoe ny vola angoroninao de any anaty posinareo sy mipoketranareo de ny olona ho terenao anome ny olona terenao manomeza nefa ny vola am-piangonana izay mba tokony ianao ny voalohany hanome voalohany kepohana de hoanina de anaovana fafinaretana de maiky anangom-bola ividianana tomobile mba isesehoana amin'ny olona koa zay manana tomobile zay navita trano sy ny sisa fahotana zany tsy ny intérêt-anao ny voalohany tsy ny tombotsoanao tsy zay mahafaly ny akonanao tsy maintsy ny tombotsoan'ny lanitra aloha pasteur fa niteraka fahatezeran'Andriamanitra ary natonga an'Andriamanitra ny teny eo ambany hoe ho vonoko reo zanakao roa lahy reo miaraka aminao anatin'ny ray andro satria misy fanararota-pahefana am-piangonana ary lasa mivadika zavatra ranofo fa tsy tontolo ara-panatsolo izy pasteur Alvarez lasa zavatra ranofo leo am-piangonana fa tsy resaka ara-panahintsony fa vetavetana zany fa vetavetana ny anaran'izany pasteur ka raha ny am-piangonana tsy tokony isy an'izany za zany pasteur lekoleko ihany le hoe olona ny velany manenjika ny olona moa rehefa tsy mivavaka ane manenjika foana anaovany zareo bizina ny fiangonana anaovana fitediavam-bola ny fiangonana lekoleko ihany ny mare an'izany fa izao le eo anatrehan'Andriamanitra manahoana ary zany ny ampitandremako na ny pasteur ialao ny fitiavam-bola ialao ny fitiavakarena fitiavam-bola ny fototro ny ratsirehetra pasteur Alvarez mazava de mazava zay zavatra nambarana momba ny ofinia sy finiasa zanaky elim-pisorona izy mirahalahy reto moa zany zanaky ty ray aman-dreny lehibea izay teo amin'ny fanompom-pivavahana ary ny zanaky Israely dia olona efa notazaina tamin'izay hoe fanompom-pivavahana zay fanatitra ho an'i Jehova na maraina na toandro na riva na misy vanim-potoana maromaro zany le fanatitra misy karazany maromaro ary efa tena fiainany zanak'Israely izay fanatitra izay zavatra anankitelo pasteur no azoko hoe mba
asoako ihany koa ao anatin'izay voalohany dia zao paster hoe marina tokoa ny teninao teo hoe ny abus afaka manao abus anao raha tianao abus anatin'ny fitoeram-pivavahana ray fa fantaro anefany a fa araka ny tenin'ny paster teo tsy olombelona ny fandona aminao fa Andriamanitra mivatana mihitsy ny fandona aminao a amin'izay fotoan'izay a satria ny zavatra hoentin'ny zanak'Israely aterina na noentin'ny olona amin'izao fotoana zao satria amin'izao tsika mianatra sady mianatra baiboly tsika mianatra hoe ahoana fomba ampiarana an'ity amin'izao fiainana zao taloha zany dia zay hoe nentina nampandehanana ny asa fisoronana atao amin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana zany ny fanatitra zay natao fanatitra hoanina tamin'izany fotoana zany dia natao ampandeha ny asa fanompo-pivavahana satria mila misy mideran'Andriamanitra mila misy jiro mirehetra mandrakariva mila misy zavatra mandeha zany ao anatin'ny tranon'Andriamanitra io tamin'izany fotoana zany tahaka ny amin'izao ihany hoe ahafahana mampandeha ny filazantsara na amin'ny lafiny be deaibe moako paster ny zavatra azo lazaina hoe isan'ny raha ny filazantsara zany ary mila vola daholo zany mila vola daholo zany ary zay ny antony hoe nanomezana n'Andriamanitra ny ampafolokarena sy mifanatitra ampiasaina amin'izao fotoana zao hoe ampandeha izay asa fitoriana filazantsara eo amin'ny toerana misy anao a eo amin'ny faritany amin'ny firenenao a maneran-tany mihitsy zany tsy misy fetra ny faritra ahafahana mitory filazantsara ny fitaovana ahafahana mitory filazantsara no enti-manana be deaibe a anatin'izay fitoriana filazantsara izany a dia tsisy fetra ary zay ny ilana vola ka raha hofinina ho rery anatavy anao izy ny ten'Andriamanitra ato hoe anatavy anareo fotsy andiny fa 7 dia ozy ny tena andriamanitra tapany faharoa nahoana no hitsahanareo fanatitra latsa-drà sy fanatitra hoanina zay aterina ho ahy dia ilay nasaiko atao amin'ny fonenako ka ny zanakao no mena voninahitra mihoatra noho zao mba hanatavy anareo amin'izay tsara indrindra amin'ny fanatitra rehetra terin'ny Israely oloko nalahelo Andriamanitra ary tena tezitra Andriamanitra pasteur tezitra Andriamanitra ary tena mafy le sazina azo antirangaty vonoky ianao vonoky ny zanakao ary vonoky hatramin'ny taranakao izy ataoko mpangataka ny taranakao tsisy taranakao ela velona zany mafy be zany ny kapoka nazo antirangaty sy ny tanàna ny paster mafy de mafy ary noho ny resaka filalovana fanatitra sy fanararotana le fanatitra na fa folokarenana terin'ny olona tena tsy mivazivazy Andriamanitra fa mety avetana toenatrany tompony de faharoa manarak'izay paster de zao eo zay a ary hitan'ny olona zay zavatra zay hitan'ny olona zay zavatra hoe misy zavatra tsy mandeha rangato anatin'ity trano fivavahana ty fa za tsy mahavita tsony a hitan'ny olona zay ary zao volazany ten'Andriamanitra hoe 9:12 koa de lehibe indrindra ny eloko ireo zatovy ireo teo anatrehany Jehova satria halan'ny olona ny fanatitra ho an'i Jehova lasa le fanatitra ho an'i Jehova ny halan'ny olona lasa tsy nentina anao fanatitra tsony le olona paster rehefa avy eo satria hitan'ny olona hoe tsy mandeha fitantanana ato raha lasa nabavy raha tsy mandeha ny fitantanana ao anatina fiangonana ray ohatra tsy mandeha za mipetraka miterako mpintsotra dia ny anjarako eo anatrehan'Andriamanitra mila fantariko hoe tompo misy zavatra tsy mandeha ao anatin'ity fiangonana ity inona zany ny anjara andraikitra atao amin'izay raha olona anao fanatitra ny anjara andraikitra dia zao ny fandaminana ny fitantanana ao anatin'ny fiangonana dia hanim-pitantana sy ny tompony andraikitra voatenany amin'izay paster sy an'Andriamanitra fa ny anjara koa dia mitondra fanatitra mpifaliana amin'Andriamanitra noho zany a raha misy tsy mety azy ny fitantanana ao toerana anankiray raha hitanao misy tsy mety tsy azonao atao ny mankala ny tsy hanao fanatitra amin'Andriamanitra hoe de efa tsy mandeha amin'izay loha ny fitantanana azy tsy hanao fanatitra etsony a mampalahelo an'Andriamanitra zay paster misy karazany olona manko manao an'izay hoe ny ampafolokarenanareo ataonareo an'izao ny fanatrareo ataonareo an'izao tsy mazava ny fitantanana azy noho zany tsy handotsony zay ka raha manao an'izay fihetsika zay ianao tsy diso amin'le olona zay mitantana ny fiangonana ianao amin'izay fotoana zay fa diso amin'Andriamanitra ihany koa tahaka ny reto lehilahy reto ihany zany hoe mitovy ihany zany ny eloko le olona zay mahita fitantanana ka tsy mety anao tsony sy le olona mitantana nefa tsy mandeha arak'izay fitantanana zay le izy zavatra mila fitandremana be zay vetivety kely dirako zay fanamarena ataona zay paster marina le teninao zay raha manao fanatitra mako ianao dia ho an'ny tompo fa tsy ho an'ny fiangonana raha manao fafolokarena ianao ho an'ny tompo fa tsy ho an'ny pasteur fa ny pasteur manana pahany mandray apahany kely aiza kosa moa paster no ivelona amin'ny paster raha tsy eo amin'ny fiangonana ihany ary zany daholo ny paster rehetra sy mipitandriny mopera velomin'ny fiangonana volam-piangonana no hoanina ny pastora ny FLM volam-piangonana no hoanina pasteur ny FJKM Jesosy mamonjy adventiste
volam-piangonana daholo rehefa tsy hoe akory hoe lasa mibizina telefônina rizina mibizina nakany Chine na lasa mivarotra ery amin'ny building Sorano ery izy vadin'ny pasteur fa volam-piangonana no hoanina ny amin'ny pasteur ery tiana randriary malala ny vahony volam-piangonana no hoanina fa saingy tsy ny volam-piangonana iray manontolo fa misy apahany izay natao hoaninao sy isakafoananao zay zany aloha fanamariana fa ity ny zavatra tsy mety pasteur le tsindriko kely le hoe testa zany le piny de hoe za tsy andofa folo-karena intsony tsy andofa natsatsony tsy fanao zany pasteur ny azonao atao de zao voalohany tonga de torevitra ny meko anaro le fiangonana anaro le pasteur raha ohatra misy zavatra tsy mety zany hoe pasteur raha vola tsy hoe anarana manahoana kory fa menao zao maheno zao fandarana zao de manome torevitra amin'ny pasteur irinao raha mba rehako hoe de zao tokony le asan'Andriamanitra natao priorité ohatra ny antsika manko zao pasteur tsy ny pasteur ny priorité fa ny asan'Andriamanitra zany mahatonga antsika mba mahavita zavatra somary mba le bebe kely ihany le bebe kely za tsy miteny hoe tena le bebe fa mba le bebe kely amin'ny asan'ny tompo satria ny priorité atsika de priorisena ny asan'Andriamanitra zay vao pasteur mandray apahany kely amin'ny pasteur araka ny tokony izy de azonao atorevitra amin'ny pasteur zany ampitandrina raha mba tokony izy pasteur de tokony mba sao de mba misy fandaminana kely fa mba narefa ampianaranao zao de mba tokony atao lahara-pahamena ny asan'ny tompo de am'izay ny asan'ny tompo mba mandeha tsara fa lasa blocage io raha ohatra ka tsy mety lay pasteur na le mpitandrina azonao fa hoe volanay io atinay io reo nanana za zay de ny azonao atao rehefa tsy mifanaraka amin'ny eritseritra ao le fiangonana de andana mitady fiangonana mifanaraka amin'ny eritseritra ao betabe fiangonana mety mba ho mazavazava amin'ny fitantanana mety mba madiodio za tsy miteny hoe madio tanteraka mba mety madidio kely mba mety mba mahafahafapo fa raha mbola etambonin'ny taniko ianao tsy zavatra mahafapo anao zany fa ny tsy azonao atao de le hoe idiko ny poketrako za tsy aby mefa folo-karena za tsy de mety ny lanitra mihitsy no hidy aminao arinan'izay fa mitedava fiangonana rehefa ohatra mety tsy afapolo fa aza mikomy amin'Andriamanitra azonao na lafiny akiraiky pasteur Alvarez mety hivavaka amin'le toerana raha eo ihany ianao azonao fa andana tero any amin'izay fiangonana mety hitanao hoe tena mba mety manakaikikaiky kely kokoa amin'ny fanajadina an'Andriamanitra satria ny tsy azonao atao de ozy izy anao igrevy tsy ame fanaritra tsy ame vola koa fa malasa manidy ny fitahidiny tompo anao ndray zay pasteur fatelo pasteur de misotranao am'izay précision zay ilaina mazava tsara zay précision meno zay pasteur satria zava-dehibe tokoa zay zavatra zay ary mila fantatritsika mianakavy izay tenin'Andriamanitra zay nambaran'ny pasteur teo zay fatelo pasteur dia izao no zavatra hitako hoe mba remarika hitako tato iely dia mpanompon'Andriamanitra ary mpanompon'Andriamanitra lehibe indrindra tamin'izany fotoana zany sady ray aman-dreny ara-panahy izy teo amin'ny firenena isy azy no izy koa no nitantana ny firenena ihany koa sady nitantana ny firenena ihany satria zay zany le zavatra nisy tamin'ny zanak'Israely tambola tsy nisy mpanjaka tamin'izany fotoana zany dia na ny mpaminany na mpisorona be no sady mitantana fiangonana mitantana firenena zany hoe tena ray aman-dreny be zany ty lehilahy ty ary ny zanany sady conseil pastoral izy conseil d'administration zay sady zany président conseil PCA président conseil d'administration no izy no conseil pastoral no izy no mpitondra firenena de fa le zanany zavatra tiako marina de zao hoe le zanany zany napetraka hoe ho mpanompon'Andriamanitra ary eo ny ilaina fitandremana pasteur mpanompon'Andriamanitra ianao nefany mizavatra tsy mahitsy ataonao miainao anatina fahotana ianao miainao anatina eloka ianao tena mampalahelo pasteur mampalahelo ary eto de misy zavatra fananarana lehibe mila raisitsika hoe reto mpanompon'Andriamanitra reto pasteur de tsy nipetraka tamin'izay mahampanonpon'Andriamanitra zay dikan'izay aloha de voalohany indrindra de zao raha misy olona aloha miantso anao ho mpanompon'Andriamanitra ianao de aza tonga de hoe alleluia zany Jésus zany tonga de Jésus ianao zao volazan'i Jesosy pasteur vakiko ela tamin'ny Matthieu 7:20 de 5 zao vaky ny tena manao hoe fa ianareo kosa mba mety atao hoe raby eo fera ihany mpampianatra anareo ary ianareo rehetra dia mpirahalahy avokoa
ary aza milaza olona ty tany ho rainareo fa iray ihany ny rainareo de zay ny an-danitra ary aza mba mety atao hoe mpitarika ianareo fa ilay ihany mpitarika ianareo de Kristy fa zay lehibe aminareo no mpanomponareo fa zay mananatra tena no ahetry ary zay manetry tena no asanatra ny anarana hoe mpanompon'Andriamanitra paster mitaky zavatra zay mitaky andraikitra zany tsy voninahitra hoe Jesui zany Jesui hoe mpanompon'Andriamanitra ianao na pasteur ianao tsy raha tsy ny olona am'zany anarany zany ianao de misy andraikitra takin'Andriamanitra aminao avetrany am'izay anara zay ozy ny tenin'Andriamanitra hoe ho mpanompo tsy maintsy manompo ianao zany ka raha tsy mipetraka am'izay toerana mpanompo zay ianao de aza tonga de hoe hoe tonga de hoe manaiky tsy ny olona am'izay anarany zay fa aleo ara raha misy olona miteny anao zany de lasa angy ianao miazakazaka amin'ny tompo meo amin'ny tompo angana ny voninahitra hoe ianao ty tena ohatrany pasteur mihitsy ianao ty tena mpanompon'Andriamanitra ohatry zao mihitsy nafinaritra be mihitsy le fomba fitondranao fa ianao ty ngamba tena mpitarika be mihitsy ianao ty dana meo an'Andriamanitra angana ny voninahitra hoe tompo tsy mpitarika fa mpanomponao ihany noho zany iana ray reniny Samuel pasteur de niteny ohatry zao hoe aza de malaky miteny avonavona misy olona zany rehefa miteny de miteny avonavona fa misy olona zany manana toetsaina miavonavona karaha misy avonavona ao anatinao de fatary hoe ianao zany efa hoe lehibe de efa hoe tsy hoe raisinao voninahitra fotsiny le anarana zay menanao tadia fa tsy anarana fotsiny fa andraikitra zay anarana men'ny tompo anao karaha mpanompon'Andriamanitra ianao de tena manompo marina tokoa miala amin'ny ratsy fanaonao pasteur marina zany pasteur Alvarez hoy ny voalaza amin'ny baiboly am'izay akaika no isehoko fa masina am'izay akaika ho Jehova no isehoko fa masina za pasteur milaza aminao hoe tsika moa mbola veriko any ao anatin'le ray volana ny herin'ny fahamasinana sy ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny fanatrehan'Andriamanitra tena am'izay akaika an'Andriamanitra de tadidio fa tsy mivazivazy Andriamanitra be da be ny olona lay-panahy ity anisan'ny zavatra ho ampianariko pasteur ary apitaiko amintsika misy reny mpianakaviana tena mivavaka misy ray mpianakaviana tena mivavaka fa ny zanany tena tsy mpivavaka zao ny tenin'i Jesosy ny ray andro azo mena ny alika izay masina ary aza tsy peo alohany kisoa ny vatosoanareo azo mena ny alika ozy izy izay masina hitanao ity ny anisan'ny problème na reny mpianakaviana na ray mpianakaviana izay tsy mety mahazo valim-bavaka tsy mety mahazo valim-bavaka mivavaka be izy Jesosy omeo vola amina million maro omeo asa ataovy mavita trano omeo tomobile azonao inona ny grave be tsy mety mahazo valim-bavaka izy tsy omen'Andriamanitra azy io ny tena marina pasteur Alvarez de tsy io olona io ny tsy hovalian'Andriamanitra vavaka fa ny zanany raha vao mieritreritra hanasoa an'ireo zanan'ireo izy de bloqué ny fitahina za efa nahita olona ohatry zany pasteur ray mpianakaviana mpivavaka be io ray mpianakaviana io tena nitahirin'Andriamanitra izy nahazo vola nahazo fahasoavana tena misokatra ny lalana nividy tomobile izy sprinter azonao inona moa izy anao nitao an-tsainy hoe mba hividy tomobile ho any reto zanakolahy reto mba hikaramandry zalahy le zanany lahy nefa manohatra azy mivavaka le zanany lahy manohatra an'Andriamanitra le zanany lahy manarabiraby azy amin'ny fivavahana nefa izy mangataka amin'ny Jesosy hoe tompo ome vola hividianako sprinter de nahazo tokoa izy fa tsy ampy telo herinandro potika le tomobile niezaka izy manamboatra ny tomobile io fa tsy mety vita le tomobile vita kely herinandro vita kely roa herinandro zany mba mandehandeha kely mikarama herinandro potika andray ny hafarany lasa arafesina le tomobile tranona koa tsy Andriamanitra ny tsy tea maly vavaka azy Andriamanitra namaly vavaka azy fa saingy zao
ozy izy volazany baiboly am'izay masina no isehoko fa masina am'izay akaiky ao izy izy ny tompo no isehoko fa masina raha vao mieritseritra an'ireo zanan'ireo izy Andriamanitra tsy hamalivavaka an'ireo zanan'ireo zany pasteur zanany zay manohatra an'Andriamanitra maniratsira fivavahana mifoko arongony be adalana fitsangajangana ireo ve no entina mambavaka omena sprinter ny priorité am'ireo de zao ny zavatra voalohany tokony entinao mambavaka izy voavonjy tokony entinao mambavaka ny zanakao hitodika amin'Andriamanitra fa tsy sprinter ny mamaky anao Andriamanitra tsy mame valim-bavaka mihitsy ho an'ny olona manohatra sy mametaveta ny anarany ary maniratsira azy ary be da be reny mpianakaviana sy ray mpianakaviana ohatra zany mivavaka amin'Andriamanitra tompo ome vola tao inona raha eritseretanao anasoavana an'ireo zanakao tsy mety mivavaka ireo tsy omen'Andriamanitra anao zany pasteur omen'Andriamanitra anao sakafo omen'Andriamanitra anao ny hanina fa raha ohatra ianao te hotahin'ny tompo dia ataovy ho anao manokana dia aprimo any amin'ny banky na ataovy anao manokana dia ome olona hoe apakaramaikolona ny ivelany fa amin'ny fotoana ianao mieritreritra an'ireo zanakao maniratsira an'Andriamanitra eo dia ho bloqué ny fiainanao zany nataon'Andriamanitra ary Andriamanitra tsy misangisangy anyely vakeo nge eo amin'ny andininy fa 7 pasteur zao ny vakina ndi fa 7 nahoana no itsahinareo mifanatitra latsa-dra sy mifanatitra hoanina zay terinao ahy dia ilaina saiko atao amin'ny fonenako ka ny zanakao no omena voninahitra mihoatra anao izany zany ianao tena tesitra Andriamanitra zanakao ndreo izy nomena voninahitra noho izaha zanakao nomena voninahitra zany pasteur le hoe hitanao misy rempianakaviana eto ambavaka pasteur ny zanako ho any andafy anao inona ny andafy ny zanakao tsy mirarahan'Andriamanitra zanakao tsy mbo mety hivavaka ny zanakao mampirafy lehilahy firy ny zanakao izay eo anatin'ny adalana ny mamaiky anao le rempianakaviana tsy mba mahita azy hivavaka tsy tokony zay ny mahatery anao eto mambavaka pasteur ny zanako mba hivavaka eto mambavaka ny zanako mba ho tonga ao amin'ny tompo tokony zany ny lahara-pahamehanao anao fa ny mamaky anao eto mambavaka ny zanako ho any andafy aninona hitady vola dia hitady lelahany hitady vazahany normalna be raha bloquen'Andriamanitra ny fiainan'ny olona pasteur itsika indraindray dia tsy mahalala ny zavatra tokony angatantsika io zanakao tsy mivavaka io no entina mambavaka mba homena vola tsy vola ny mahamaiky tsy diplôma fa ara-panahy aloha pasteur Alvarez ozy izy Andriamanitra teto matseny ely ny zanakao nomena voninahitra mihoatra lavitra noho izaha nytiany Jesosy hotenena am'izany tiany Andriamanitra hotenena dia hoe ny zanakao no ataonao ambony lavitra noho izaha ny zanakao no asandratsandratao mihoatra lavitra noho izaha io pasteur ampitandremako mihitsy ho atsika ray mpianakaviana ray mpianakaviana ny lahara-pamehana voalohany to mivavaka aloha zanakao rehefa mivavaka izy manaraka ho azy ny fitahina rehetra fa tsy mety le hoe zanakao tsy mety hivavaka nefa ianao mivavaka ho azy mba hanakarena izy mba eto mambavaka pasteur ny zanako mba hita asa eto mambavaka ny zanako mba azo vady zanaka tsy mivavaka io vavaka aloha vo vady vavaka aloha vo asa vavaka aloha vo vola vavaka aloha vo tomobile fa ny loratena aloha fa Andriamanitra tsy mamaly vavaka ny olona tsy mety hivavaka fa vetavetany eo anatren'Andriamanitra zany pasteur Alvarez ary zany natonga an'Andriamanitra tena nampalahelo nge eo amin'ny andininy 20 mba niteny any ely nitenyny zanany lahy fa niteny ohatrany malemilemy ohatrany sarim-bava izy mitenyny zanany lahy rehako tamin'ny olona ny zavatra ataonareo rolahy aza manao an'izany fa vetavetany zany tsy zany ny tokony hotenenana ny ankizy ny ankizy tokony hotenenina mafy za dia nitory-teny tamin'ny lady teo pasteur nitory-teny tamin'ny pino raha manana zanaka ianao ny lahara-pamehana voalohany ataovy zay tonga azy hivavaka raha tsy mety hivavaka izy omeo azy fotsiny zay sahaza azy omeo azy ny vary hoanina manana andraikitra aminy ianao amazanaka ho azy omeo vary izy omeo loka ividiano zay akanjo tokony anaovana fa aza vidianana akoatra zay maiky ianao hividy moto azy maiky ianao hividy 4x4 azy maiky ianao hanamboatra trano azy ery lasa tsy raharaha iny Andriamanitra
satria ianao lasa ohatrany hoe misubira ny zavatra reny fahotany sy ny lasa ianao no mitondra ny fiainany azonao lasa ianao misotenira ny fiainany de lasa tsy rara iny tsodry Andriamanitra fa aloha ho tsapany mihitsy aloha hoe mila an'Andriamanitra izy ka na manana amina miliara ary ianao aprimy miliara anao na andana atovy amin'ny asan'Andriamanitra azonao atovy amin'ny fanompona ny tompo Andriamanitra ny tokony omenao voninahitra hoy ny baiboly eto no ny zanakao fa tsy mety zany hoe ividiananao io zanakao tsy mivavaka tsy miraran'Andriamanitra reo no ampiantahantahanao ao mampidido zany fa Andriamanitra tena tsy nisanga tena ho faiziko nareo i Andriamanitra ary anangana olona vaovao eo ambany eo Andriamanitra ozy midiny fa 5:30 ary izao dia anangana mpisorona matoky izay anao ny atapoko rehetra sy ny atao tsaiko ary izao ampaharitra ny taranany ka andeho anatreko sy ny voaositro fa ozy izy ery ambony ery sanatry amiko ozy izy no hitany taranakao za de miteny pasteur zany no mahatonga nampivavaka lazako anao tsara pino mandeha tsara ny asany mandeha tsara ny entrepriseny miditra ny volany fa tampotampoka potika izy mpivavaka izy mpanompon'Andriamanitra fa tampotampoka potika daholy ilay inona izy ty lay fivarotana terebeoririka ny katona daholy ny anankitelo le tariananina nihidy le bizina tany Chine tsy nety intsony le ry tsy nety tomobile maty zay zavatra natao rehetra tampotampoka tema tsy ino ianao io rahalahy tsy problème anao fa problème amin'ny zanakao de tady itio fa rehefa nomboka anapotika anao zay Andriamanitra de anangana olona izy hosolonao rehefa Andriamanitra nanomboka apikatso anao zay de tsy azonao ampifilafilaina Andriamanitra tsy azonao ampifilafilaina Andriamanitra manangana olona izy hosolonao ianao ataon'Andriamanitra midaraboka amin'ny fitetakery ambany fa izay ny teniny ary izao anangana mpisorona matoky izay anao ny araky ny atao poko sy ny atao tsaiko ary izao ampaharitra ny taranany ka andeho anatreko sy ny voasitro mandrakizay izy Andriamanitra tsy azonao ampifilafilaina noho izany pasteur zany ny tokony voalohany ataon'le olona raha tahin'Andriamanitra ianao zao ka mahazo valim-bavaka mandeha tsara ny entreprise mandeha ny bizina mandeha ny arabola tandreminy hoe ireo zanakao tsy matahotra an'Andriamanitra eo no ataonao lahara-pamehana voalohany no omenao voninahitra voalohany reo no ny sitrapony reo no arahanao no sitrapon'Andriamanitra azagagy ianao raha hopotika tampoka fa tokony Andriamanitra aloha nomenao asan'Andriamanitra ny tokony ataonao voalohany ianao tsy mahafoy akory mahafoy 500 millions anao menao azanakao iny rakizy velomanareo mivady mba hampiasainareo 500 millions za renao raha mahafoy 5 millions amin'ny asan'Andriamanitra zany ve de mba horarina nefa ny volany men'Andriamanitra anao avy amin'Andriamanitra daholo aka ianao malala fa avy amin'ny tompo fitahin'Andriamanitra reo zanakao tsy matahotra an'Andriamanitra eo menao 500 millions danonareo mananina de manangana azy nefa reo olona tsy mivavaka ny asan'Andriamanitra avelanao angayaetsy mba mody mamme kely amin'ny pasteur anao 5 millions inona zay 5 millions inona zay 10 millions anao amin'ny asan'Andriamanitra nefa Andriamanitra name anao amina miliara mialatsiny tsy fanambaniko ny 10 millions anao akory fa te ilaza marina aminao fotsiny hoe misy zavatra tsy mandeha ao ary anapotika ny fiainanao pasteur Alvarez Milony amaranatsika tadidiko pasteur tsy haiko na ianao no resaka zay na pasteur hafa fa nisy resaka ohatran'izao ndray mpandeha zay pasteur hoe tonga le rem-pianakaviana nanantonanao na olo-kafa zay hoe mba mio fanampiana fa ny zanako poka rongony de nigadrany Tanimora tsy haiko de volam-piangonana no omenan'le le fatao risoriso any mba amoanan'le poka rongony any Tanimora sady mpanitsakijabady de amin'ny fomba ahoana moa pasteur no azo anekenany zany amin'ny fomba ahoana no azo anekenany zany hoe volam-piangonana hoentin'ny olona wakati am-piangonana anompona an'Andriamanitra mpandehanany asan'Andriamanitra ndeha amoana ny zanakao any amponja poka rongony sy efa nisy olona ndresaka na sisy anaiky an'izany pasteur zay le izy zay nylazako hoe za misy fotoana mamme za raha sakafo mamme kely sakafo kely za any ady zay ihany fa tena masina ane za mifanatitra azy volam-piangonana zany ary za tsy misangisangy an'io be da be fianakaviako pasteur misy fianakaviana be da be ndraindray mitaraina amiko mba mila an'izao mila za tsy mamme mihitsy ny volam-piangonana tsy natao meny zarazarana fahatany aman'olona zany olona mivavaka ny tokony tohanana
ary jerena ny fomba hanoana anazy fa arak'izany telinao zany hoe aleo mihitsy izy aloha izy nge nany tamora tsy maty amaizana andriamanitra azy any fa maizana any ary za tsy mba mararirary raha misy olona migadra any tamora na avako akaiky azy tsy mararirary am'izany raha vokatry ny fahotany satria any izy anytsin'andriamanitra azy mety mba maome sakafo kely na de indray andro anatin'ray volana na indray andro anatin'ny herinandro vitako zany fa raha zay hoe anao risoriso araky ny teninao kolikoly amo any tsy lalana amonjen'andriamanitra ny any azonao le resaka tompo hitantsika pasteur tafitra ny lera nde vavakytsika fa de mino fa voarahin'ny olona amin'ny fampianarana misy ora de sociaux nohony amin'ny fampianarana androany izay fampianarana nampavatarinao ny lalana tokony izorana fa ianao tsy mivazivazy tsy azo vetavetaina ny fanatitra ny fahafolo-karetina tsy azo vetavetaina ny fiangonana ka anaovana asa ara-nofo ka ho anaovana fatina raharota-pahefana tsy zany ny ao anaty baiboly tompo fa ny ao anaty baiboly dia ilaina manana fahamasinana ilaina mijoro amin'ny sitrapon'andriamanitra ny olona rehetrarehetra mino tompo fa izany toroteny sy fampianarana zany anie ampiovan'ny retobojery ampiovan'ny mpanaraka ny fandarana misy saotra raha io amen amen pasteur Alvarez tsy ndreko ny fotoanantsika amin'ny sabotsy ho avy zao mahakasika indrindraindrindra pasteur le ny herin'ny fahamasinana sy ny fanatren'andriamanitra tafiditra ohatra natin'izany retsaka fatantarany elim-pisorona zany tsika zany ny elim-pisorona de ratsy fiafara isin'izany amin'ny rahalahy ratsy fiafara satria maty tao anaty ady maty tao anaty fahafahambaraka vokatry ny tsy fahafantarany ny fanatren'andriamanitra sy ny fahamasinana takin'andriamanitra miditra lalina amin'izany tsika io mbola veritsika ihany pasteur ity fandarana amin'ny sabotsy ity tsy de hoe hanerenanao na hanetanana be anao tongava tsy zay fa fampahafantarana fotsiny raha ho avy ianao de tongava sabotsy amin'ny 7 ora maraina eto amin'ny samafy tanjombato ambany antsimo ary eto ampimongo te andrefana ambojanary velo matompoka manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao maraina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony manasantsika rehetra tompoko